tiatsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika tisika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika sandrivaky siasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation diploa ton cœur et bien nous sauver délivre nous de nous délivre nous de tout fasisika tokoa fanifasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fanifasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra i jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mark ramarson eto amin'ny radio fanio no amarinina aho ka iseho eo anatrehanao ialiana mibanjina ny voninahitrao salamo fa enina ambin'ny folo ankafaliagna ankaravoagna no anolorana fiarabagna amintsika jiaby izay magnaraka tsy tapaka ity onjapeo ny radio fagnery mamintsika ity izay onjapeo mampitambatra antsika ho iray sady onjapeo mitady mandrakariva ny anitatra ny fanjakan'andriamanitra eto amin'ity diosezy mamintsika ity isaoranay ianao izay mankama misy mankafy ny fampianarana sy toritenyny monseigneur archeveka eto amin'ity onjapeon'ny radio fagniry ity toloranay fiarabagna manokana antsika eove jiaby tratran'izao alahady fa dimy ambin'ny folo mandavantaona amin'ny taona be izao koa amin'izao alahady fa dimy ambin'ny folo mandavantaona amin'ny taona be izao dia tolorany eglizy loha hevitra isika ny hoe no fidin'andriamanitra isika mba irainy ndeho renesitsika ire vakiteny masigny atolotry ny eglizy amintsika izay arahna fampianarana sy toriteny avy amin'ny monseigneur archeveka ray aman-drenintsika boky ny Amosy mpaminany tamin'izany andro izany hoy amasiasa mpisoriny betela tamin'ny Amosy ry mpahita o mandehana mandositra any amin'ny tanin'ny jôda ka any ianao no mihinana hanina any ianao no maminania fa aza maminany aty betela intsony satria fitoerany masin'ny mpanjaka ny aty ary tranon'ny mpanjaka izao no navalin'ny Amosy any amasiasa tsy mba mpaminany aho na zanaky ny mpaminany fa mpiandro omby sy mpamboly aviavy ary nalainy tompo tany aorian'ny biby fiompy aho dia nataony tompo tamiko hoe mandehana ianao maminany any amin'ny israely vahoakako izany ary ny teniny tompo isaorana ny andriamanitra Jesus,
Vaky teny masy ny faroe, taratasy ny masinday Paoly Apôstôly ho an'ny kristianina tany Efezy. Ry kristianina havana, isaorana ny Andriamanitra rainy Jesosy Kristy tompontsika, izay nitsodrano antsika tao amin'ny Kristy, amin'ny tsodrano rehetra ara-panahy an'andanitra, sy nifidy antsika tao aminy, talohany naharinan'izao tontolo izao, mba ho masina sy tsy manantsiny eo anatrehany isika, ary nanendrantsika rahateo tampitiavana araka ny sitraky ny fony mba ho zanaka atsangany amin'ny alalan'i Jesosy Kristy isika. Nampamirapiratra ny voninahitry ny fahasoavany izany dia ny fahasoavany nanasoavany antsika ao amin'ilay malalany. Izy no azahoantsika fanavotana amin'ny rany sy ny famelana ny fahotantsika araka ny haben'ny fahasoavany izay nomen'Andriamanitra be dia be ho antsika tamin'ny fahendrena mampahalalana rehetra, fa nampahafantariny antsika ny lahatra lali ny safidimpony izay nofidiny hatsaram-pony ho tanterahiny rehefa feno ny andro. Dia ny anakapoana ny zavatra rehetra ho iray ao amin'ny Kristy, na ny an'andanitra na ny etỳ an-tany. Tao amin'ny ihany koa no nandraisantsika ny lovantsika rehefa voatendry rahateo isika araka ny fikasan'ilay manao ny zavatra rehetra manaraka ny hevitry ny fony mba ho fankalazana ny voninahiny isika, dia isika izay nanantena ny Kristy rahateo. Tao aminy ianareo no nino raha efa nare ny teniny fahamarinana ny evanjely ny famonjenanareo ka nasiana ny tombokaseny fanahy masiny izay nampanantenaina sy santatry ny lovantsika mandra-pahatanteraky ny fanavotana an'izay rehetra no fidin'Andriamanitra ho fankalazana ny voninahiny. Izany ary ny teniny tompo isaorana ny e Andriamanitra. Vavao mafali velungo, alleluia, alleluia, velungo, Kristi vavao mafali velungo, alleluia, alleluia, velungo, Kristi vavao mafali velungo, alleluia, alleluia, velungo, Kristi vavao mafali velungo, alleluia. Ombatsika menakavana ny tompo ho tanteraka tokoa ny izany.
evanjely masy ny soratany masinda marika voninahitra ny eo anao ry tompo. Tamin'izegny andra zegny nantsovony jesosa ny mpianatra 24 lahy nandeha taminazy ke nagniraka zareo tsiroaroa avakeo nagnamia fahafagna zareo handroaka fagnahy maloto. Izy koa fa nosakanan'i jesosa tsy hitondra na inona ino zareo tegnan-dalagna na kitapo zegny na mofo na faranta kely varahiny amin'ny fikibon-jareo, izy koa tsy angira na tehiny ihany fa ny ongotro fô na ny tongotro no nasiagna kiraro ary tsy mahazo mitondra ankanjo roa. Zao izy jesosa tamin'zareo, neza neza ny tany alainareo mba mitoera amin'izegny trano zegny anareo mandra-pelanareo ao? Ary izy koa misy tsy mampiditra anareo an-trano na tsy mitahino anareo dia miala amin'izegny trano zegny anareo ke aintsano aintsano mafy ny vovoko na ny posiera amin'ny tongotrareo amin'ny vitinareo amin'ny ongotrinareo ho fiampangana zareo zegny. Dia lasa ny mpianatra 24 lahy nitory tamin'ny olo fa tsy maintsy mibembaka zareo, avakeo nandroaka demony maro, nagnositro diloilo ny marary sy nagnasitrana azy. Izany ary nyteniny tompo teraneo anao ry Kristy. Kristiana ava malala tamin'ny alahady sotra 24 mandavataona lasa teo isika no nibanjina an'i Jesosa teo anivon'ny mpiraitanindrazana aminy, kanefa sy nahay nandray azy izy ireo na dia tolagaga aza tamin'ny fahaizan'ny teny ka natonga an'i Kristy nanambara fa tsy misy mpaminany sy enikaza afa-tsy mitandy sy ny fianakaviany ihany. Araka ny voalazan'ny evanjely ao amin'ny masinay marika dia sy nanao famantarana firy Jesosa tamin'ny tanindrazany, dia izany dia nitranga koa mety mitranga ihany koa amin'ny fiainantsika andavanandro, ka natonga antsika nadinika na de maro aza ny fanenjena sy ny fanaratsiana dia tsy maintsy mizoro ho vavy olombelona isika. Fa indrindra moa amin'izao andro sarotra diavy sika izao, ary dia maniry sika mba hiroso lalindalina kokoa araka nylazaisika hoe miditra amin'izao fanjava saserdotaly izao sika, ary ty fanjava zolay ity no hidirasika ihany koa amin'ireo fanamasinana isan-karazany, ary hidirasika ihany koa amin'izay fanapa-kevitra irososika amin'ny fanatanterana ny sinoda izay. Na dia ho azany rehetra zany dia mitodika ny tsiromandidy ny eglizy eto Madagasikara, any tsiromandidy tokoa manko amin'izao fotoana izao, amin'izao alahady 24 ny volana jolay izao, andro asirovana manokana ny masinday dominika, no anamasinana ihany koa ho eveka ny Pera Gabriel. Mahazo eveka zany ny diosezin'ny tsiromandidy rehefa niandry mpiandrondry nandritra ny taona maromaro. Manantena koa arysika fa tsy hoela koa ireo diosezy mbola manana eveka, ary indrisy aty amin'ny provinsy eklesiastika aty avaratra izy ireo. Manantena isika mba ho voatendry izy ireo ka nao vavaka totoafo ho tendren'ny papa sy hoela ny eveka amin'ireo diosezy sy manana eveka, dia ny diosezy ny Mahajanga sy ny diosezy ny Ambanja. Alahady lehibe koa hoansika eto amin'ny diosezy ty alahady fa 5 mandavataona ity, satria alahady hidiran'ireo piretrasika amin'ny la retrety,
vanim-potoana lehibe amin'ny fiainana tokoa ny laretrety satria fotoana anovozana herim-panahy vaovao, irosoana amin'ny lalindalina kokoa anaovana an'izay depary vaovao izay. Fa indrindra moa amin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity, mba ho pantekôty vaovao, satria araka nefa nyvolagnisika teo, irososika tolagna eto amin'ny diosezy amin'ny sinôda. Fantatsika fa ny pirehitra ny loha ho asika, noho izany izy ireo no mandinika zay rehetra ataosika, ka ingany ny fanahy masina anampy azy ireo amin'izany. Tsy misy dikany nefa nydinika rosin'izy ireo raha tsy eo isika apôstôly laika. Isika no fo mitepo angovo manosika ny eglizy, toraka izany koa ny voatokana izy ireo ny afokavoka manone rivotra mamelona ny ezaka rehetra ataosika, ka hoentsika mbavakary ny laretrety ny pirehitrasika. Mifanaraka sara amin'ny ventikevitra arosin'ny eglizy amin'izao lahady fadimy amby folo mandavataona izao, zany rehetra tanisaitsika izany. Tsy inona io ventikevitra io fa ny hoe nofidian'Andriamanitra isika mba irainy, ary de izay tokoa ny fidian'Andriamanitra i Mompera Gabriely ka irainy amin'ny diosezin'ny Siromandidy. Ny rain'Andriamanitra ireo nofidian'Andriamanitra ireo hoamasinina pirehitra ka iraina hikatroka eto anivon'ny diosesisika. Ny raina ireo pirehitra manao laretrety ka ingany amokatra hatrany ny asa fandrahana azy ireo. Raha atao amin'ny fivolagnasika mazatra zany rehetra zany dia eo ve missionnaire sika ka zary tabernacle velona eo anivon'ny mpiarabelona. Ny fidian'Andriamanitra tokoa isika fa indrindra amin'izao fotoany sarotra iainantsika izao, zany hoe amin'izao vanim-potoana etrehntsika nyity korontana virus ity, aza mbola manonofotsika fa mbola eo ihany miodiody ny demony tady andrapaka. Mila antsika Andriamanitra, izany no antony ny fidianana antsika mba irainy amboly tontolom-pinoana, ka ivelaran'izany finoana zany eo amin'ny fiainantsika ka atonga sika ho tena generation mpanorona tokoa araka ny sitrak'Andriamanitra. Satria raha tadidinareo sara, raha miresaka finoanytsika, raha miresaka vavaka, marina mila an'Andriamanitra isika, mila azy ka mahatonga sika mivavaka. Na fa ny tena marina hoy isika matoy isika mivavaka, matoy isika mamelombelona ny finoansika, matoy isika mamoha ny finoansika, de satria mila antsika Andriamanitra. Izany hoe raha mitoetra ao amintsika tokoa Andriamanitra de izy no miasa ao amintsika, zany hoe manatanteraka ny sitrapontsika. Ka raha Andriamanitra no miasa ao amintsika de mandavorary ny fiainantsika. Izay tsy misy kisendrasendra tokoa ao amin'Andriamanitra, satria ireo vaky teny telo arosin'ny eglizy androany de tena manambara ny ma iraka asika, ma eo ve missionnaire asika ho isika teo. Ao amin'ny vaky teny voalohany ny bokyny Amosy de mitantara ny fiantsoan'Andriamanitra ny Amosy indrindra, zay nylaza fa sy natao mpaminany izy satria mpiandro ondry no asany, ary sy manatalenta anatanteraka an'izany mpaminany zany. Hoy indrindra izy, tsy mba mpaminany aho na zanaky ny mpaminany fa mpiandromby sy mpamboly aviavy. Kanefa izy no nyfidian'Andriamanitra, efa fampianarana lehibe ho antsika zany. Toy zany koa isika eo ampanomboana an'izao sinoda izao, mihevitra isika fa sarotra zany dingana takiana amintsika zany, mety anakorotana indray ny zavatra maro efa manahirana amin'izao. Ka toy izay ho zavasoa ny vokatra kendrena dia mety zavatra manahira mahavozy sika, asa lohansika izany. Mampasiaro ny teniny papa nataon'ny papa, ny teny nataon'ny papa François tamin'ny pantekôty valo amby folo sy roa arivo. Hoy indrindra izy, raha mandalo vanim-potoana sarotra ny fiainan'ny eglizy, ny eglizy sika, ka mitarika sika isafidy ilay fiainana milamina any an-trano toy izay ny fiavozana atolotr'Andriamanitra, de sarovy fa famantarana manambara zava-drasy izany.
mitory izany fiesika izany fa mialokaloka mitady anohitra ny rivotra entiny fanahy masina isika. Raha mitady ivelona amin'ny fomba mahazatra sy te hiova isika ary sy miezaka andeha amin'ny any amin'ireo izay lavitra fa mifikitra amin'ny hevitra lomorona de fataro fa fambara rasy izay. Misoka ny fanahy masina saingy isika no matetika matevikoditra, imbesaka nefa isika no mahita ny asa magagana ataon'ny fanahy masina eo amin'ny fiainana. Matetika mandritry ireny fotoana maloka ireny indrindra ny fanahy masina no mampiseho fahamasinana, mamirapiratra, mamelona mandrakariva ny fanantenana, ka mameno hafaliana ny fo, mandonaka zava-baovao sy mampisimina izay nafafiny ho fiainam-baovao. Fampianarana lalina zany afatra ny papa zany ho an'izay sisay anao midingana. Maniry anao dingana vaovao tokoa ary tsika amin'izao sinoda izao, satria o ka hazava ny resaka, isika no misionera amin'izao andro iainantsika izao, isika ny somain sy iraina anorina eglizy velona, eglizy tranon'Andriamanitra tahaka ny Amosy, isika ny mpaminany, ary zany no dikany izay fanamasina nataotsika izao, sy hoe zavatra fetifety ety ivelany fa ana fanambarana finoana izay lazaisika teo hoe ny finoana dia Andriamanitra mila sika mba hiasany, ka izay indrindra no dikany sinoda taotsika vokatry n'izay tingam-pinoana eo amintsika izay, ka sy maintsy miroso amin'ny fanorenana an'izay maha misionera maha EOV misionera sika izay. Ny dikan'ny mpaminano isika averysika matetika izany sy hoe mahasinjy no avy araka ny mahazatra ny olona de hoe mpaminany satria mahafantatra ny avy. Mety ho marina izany fa matoa izy mahafantatra ny avy de satria mahafantatra ny sitrak'Andriamanitra ary irain'Andriamanitra anambara ny sitrak'Andriamanitra, ary io no manahirana ny Amosy satria sy te ho sahirana izy, ary izany koa no mety fankampanahy manjoa asika ka sy te hiala amin'ny mazatra araka ny voalazan'ny papa teo. Raha ny tena marina, velona ny finoansika raha miasa ao amintsika Andriamanitra, ary raha Andriamanitra ny asa ao amintsika dia lavorary ny ataotsika satria mifanaraka amin'ny sitrapony, ary ny fiainantsika no manjary mahampaminany asika, mahamisionera asika, ary zany no hiraka andrasan'Andriamanitra amintsika. Tokana ny tanjona tio sika hotratrarina amin'izao sinoda izao, hiaraka hikasaka ny sitrak'Andriamanitra tokoa isika, hivavaka, hiara hivavaka, hiaraka andalina ny finoana, hiaraka alala ny sitrak'Andriamanitra maniraka asika tahaka ny Amosy, amin'izay afaka hiaina ny maha génération mpanorina eglizy tranon'Andriamanitra sy eglizy velona isika. Ny tanjona ho isika teo tena tonga sika tokoa ho EOV misionera vita batema ka iraina ho tabernakla velona. Sy ho tanteraka izany raha sy mitoetra ao amin'i Jesosy isika ary toeran'i Jesosy koa, satria isika manorina de te hamokatra sara ary hanorina zavatra sara mba ho feno ny hafaliasika, ka izany no alalintsika amin'izao lahady 50 mandavataona izao, mba ho misionera tokoa isika no fidian'Andriamanitra isika ka irainy tahaka ny Amosy. I masinday Paoly ao amin'ny vakiteny faharoa kosa amin'ny taratasinao ny Efeziana dia manambara antsika fa hatramin'ny naharinan' izao tontolo izao Andriamanitra de efa ny fidy asika olo raika ho aminy mba ho masina sisy manatsiny eo anatrehnysika. Fanorenana eglizy fianakaviam-ben'Andriamanitra, fratelli tutti, ary
irisika ny fianakaviasika koa mba ho eglizy kely tokoa hitoeran'andriamanitra alalasika izay sitrak'andriamanitra izay ka hoentisika eo anivon'ny fiainasika ho tanteraisika ka ny fanatanterasika ny sitrak'andriamanitra izay no hitondra famonjenantsika amin'izao andro sarotra diavisika izao ka sy hifanilikilika isontsika ka hifanasoa hifamisimana amin'ny alalany sia ao aminy ary miaraka amin'i jesosy ary no anorenantsika ny fiainantsika ary de izay natao hoe sinôdy ka irososika ho frateli toty olo raika sika ziaby atonga sika ho fianakavian-janahary ho fianakavian'andriamanitra izany no hafahasika hitondra ny kristy eo amin'ny mpiarabelona amisika ka hanova izao zava-misy manahirana asika izao izao korontana virus izao zay zava-misy sy araka ny sitrak'andriamanitra satria araka ny afatra io masindahapaoly io dia noariny isika ho masina sy manasiny atramin'nahariny an'izao tontolo izao ka manana didy ary sika mahalala an'izany rehetra zany ka nofidian'andriamanitra irainy tahaka ny voalaza ao amin'ny evanjely sy hoe siroaroa fosiny fa isika rehetra ziaby miaraka sy vita tokoa raha mstokotoko isika manatanteraka an'izay sitrak'andriamanitra zay mila mitambatra asika mila mirahina asika mila firaisakina izany ny masarobidi ny tsy maintsy miainga any amin'ny fototra vo tena misy vokany ary zay no antony ilana koa ny sinôdy ary ny eglizy aza araky ny afatra ny papa ny sinôdy de sy maintsy miainga any amin'ny fototra mba iombonana ny ezaka rehetra atao miara-manao isika araky ny maolo raika asika ziaby ary zay no afatra ataon'ny papa mikasika ny sinôda amin'ny endriny vaovao izao miainga any amin'ny fototra ary miara mifampidinika miara mivavaka ary miara miroso manatanteraka ny sitrak'andriamanitra oka tokoa ary ahazava amintsika fa ny siroaroa voalaza eto tsy hoe fampisikilo fa manambara ny fiombonana manambara ny fiarahamidinika fiarahamiasa amin'izany fitoriana anirahana izany mba anovany zava-misy rasy enantsika izany no tena fanorenana sy amin'ny alalan'ny fanapitehana na fanilikiliana na fanarasiana fa amin'ny alalan'ny fanaovany soa io lay dinintsika amin'izao ao amin'ny anexa fahatelo zay ambarantsika hoe fianakaviana eglizy kely mifampisimbona mifanasoa ao anatin'ny fahamarinana ka mikasaka ny soiombona sy tanteraka ireo rehetra ireo ireo fizorosika ho eovy misionera vavolona tabernakla velona sy ho tanteraka ny fanorenana an'izay fianakavian-janahary zay ho itsika izay fifampitsimbinana izay fifanasoavana ao anatin'ny fahamarinana izay raha sy vonina ahafoy anompo isika io ny tena fanavozana lehibe io no antom-pisin'ny fikambana masina nefa io no antom-pisin'ny firohotana ny vondrombavaka sy ny voamiera nasa rehetra dia sy hinona fa anana an'izay fahafoizana sy ny fahavononana anompo ao anatin'ny fahamarinana izay ka irotsaka ikatroka fa sy anao fisesehona ity ivelany fotsiny na amin'ny alalan'ny tenu zany na amin'ny alalan'ny congres sy ny sisa fa ny tadiavin'andriamanitra dia araka ny voalaza sika teo mpendoana ny fidy asika andriamanitra ka maniraka asika zany no tiany kristy ambara amisika raha maniraka ny mpianatra siroaroa izy ny tadiaviny dia gnahatonga sika io misionera miaraka aminy ary zany rehetra zany no antony anaovasika sinôda mba
aiza sika mandrindra an'izay fanirahana izay araka ny sitrak'andriamanitra ka ny tanjona, de mba hoe ovy misionera tabernakla velona tokoa isika. Oka hoe no isika ny evanjely mikasika an'izay ho indrindra ny evanjely, ka naniraka azy siroroa sy nanome fahefana azy androka ny fanahy maloto. Naiza naiza lenareo de mitoera amin'izay trano idiranareo, ambara-pialanareo, ary raha misy mampetrano na sy miaino anareo dia miala ka intsano ny vovoka mitongotrareo ho fampiangana azy. Sy fanilikiliana zany tenin'i Jesosy izany, fa fanazana an'ireo zay irahana an'ny rahana sika, sy fehezo hoe fanarasiana raha manao izany, fa fanambarana fa izy ireo sinandray ka nisiny ho azy ireo sy nanatanteraka an'izay fandraisana zay. Sy maintsy manorona isika hoe io lay ambaran'ny masinday Paoly, mitoriana amin'ny fotoana na sy amin'ny fotoana, ambaran' Jesosy eto amin'ny fomba hafa izay voalazan'ny masinday Paoly zay. Azo lazaina fa tena toro lalana manampy asika midinika zay ataosika amin'ny sinoda ireo vakiteny narosony eglizy amin'izao lahady 5 mandavataona izao. Ny tanjon'ny sinoda dia nampy asika ampivahatra bebe kokoa ny finoansika, ka tonga an'Andriamanitra hiasa amin'ny alalasika raha sapasika ny sitrak'Andriamanitra. Ka raha Andriamanitra ary no miasa, de miova ny fiainasika satria mivelona araka ny sitrak'Andriamanitra isika. Hatramin'ny fomba entsika hivelona ny maheovy misionerantsika aza de voalazan'i Jesosy eto amin'ny evanjely, raha fitinina raha maniry ho tena hoe ove misionera tabernakla velona sika, de oko fantasika fa ny tena manandanja indrindra amin'ny hoentina mitory an'i Kristy de izy. Izy no tanjona, izy no fitaovana voalohany, aza mitondra na inona eny an-dalana, sy mitondra na inona afa sy Kristy. Izay manaporofo fa sy hery famoretana ny fitoriana ny vaovao mafaly sy fampandriantany no na dia mamafy no entina atao, fa mamafy fiadanana sy fandriam-pahalemana sy fanerena olona anaraka firehikevitra, fa fanambarana fitiavana, fanambarana vaovao mafaly, fanambarana fanantenana sy fanorenana fianakavian-Jagnahary, fianakavian'Andriamanitra vokatry ny safidy ankahalalana, ka mahatonga an'izay fanorenana eglizy olona velona hikasaka mandrakariva ny soimbonana ao anatin'ny fampanjakana ny rariny sy hisiny, ka sy ilaina ny fitaovana hafa ankoatry Kristy, ary sy misy tanjona hafa ankoatry ny fanambarana ny Kristy. Izany no ambaran'i Kristy amintsika. Izy koa izany no fitaovana sy maintsy antsika, ka izay no alalintsika amin'izao filankevitra pastoraly izao. Ka izay indrindra ry kristianina hava malala, iza tokoa moa i Kristy ho antsika, mipetraka amintsika koa amin'izao ny fanontanian'i Kristy tahaka ny nametrahany i Kristy azy tamin'ireo apôstôly. Iza i Kristy amin'izao taonjato iainantsika izao, amin'izao isika miatrika an'ity korontana virus ity, ary amin'izao isika amin'izao irosoantsika amin'ny sinody eto amin'ny arsidiosezy misy asika izao. Fitaovana inona tokoa no entsika mitory an'i Kristy, ary Kristy iza no torisika? De hoy ny evanjely, ary norarany rarany Kristy tsy tondra na inona eny an-dalana izy ireo, na kitapo na mofo na faransa kely varahina amin'ny fekibony afa sy tena ihany, fa nitongotra no asiana kapa ary tsy mitondra akanjo roa, izy irery ihany no tokiso. Izay no afatra amin'izao alahady 5 mandavataona izao ho an'ny iraina itory ny vaovao mafaly
dia aoka fa sy maintsy Kristy no ivo ny fiainana amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy no entina mitory ary izy no toriana. Izany no mahatonga sika eto amin'ny diosezy milaza hoe tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Izany no entsika eny an-dalana amin'ny fitorisika ny vaovao mafaly eny amin'ny toerana lalovisika. Nanambara koa Jesoa hoe aza gagy sika raha tsy misy mandray, satria sy araka ny hevitra n'izao tontolo izao no entsika mitory any Kristy sy ny fitiavana. Na n'izao tontolo izao dia mivahatra amin'ny fanangonana, amin'ny fitadiavan-karehana, fandresena lahatra, ny asika kosa manolotra fanantenana, mizara fifankatiavana, manambara fihavanana sady kristianina no malagasy, ka mitondra sika anorona an'izay fratelli tutti, olo raika sika ziaby fianakavian-Jagnahary, ary amin'ny alalan'ny politika lavorary no entsika manatanteraka an'izany. De sy ny lavora politika lavorary io araka ny efa nilazaisika teo aloha teo, de sinona fa amin'ny alalan'ny fahafoizana ary zay no mahatonga ny Kristy aza mitondra an'izao sy izao, amin'ny alalan'ny fanompoana, amin'ny alalan'ny fahamarinana sy misy fitapitaka sy fisarambelasy sy hery mpamoretana, fa hery mitondra fihavanana sady kristianina no malagasy. Afatra fanao sika matetika ny hoe ny any no avy fa sy amaray, fandrindra ho asika tanora, fa na de eo aza ny fifandraisana mety manahirana de matokony fahasoavan'Andriamanitra isika, satria mitory fibebahana, fivampenitra mahery vaika ho isika, ka hitondra sika amin'izay nouveau départ, mitondra sika amin'izay pentecôte vaovao izay. Ka raha ty sika tokoa ary ny fiavozana sy ny fanavozana, raha tena avao sika ka andamina sy anasara ny fifandraisasika amin'Andriamanitra, ny fifandraisasika samy olombelona, ny fifandraisasika mivoa amin'ny zavaboary, de oka sika sy ifanarasy fa ifanasoa, ifampisimina, anana fahafoizana ary anompo. Izany no ambaran'i Jesoa amin'ny evanjely vondrenesika teo raha niantso amin'ny fibebahana izy. Izany koa no anjaran'ny mpitory eo amin'ny fiainany andavanandro. Raha teanao depart tokoa isika, raha maniry patekoto vaovao vokatra izao sinody izao, de oka ho sapasika sara fa ny fiainantsika zany no ahatarika ny olona fa sy ny teny ataosika. Izay loaverimberisika matetika hoe ny teny manaitra fa ny atao no masarika, zany hoe ny atao misy an'Andriamanitra manatanteraka ny sitrak'Andriamanitra ary zay ny mpaminany. Ry Jesoa tomponay io, mitaky finoana lalina sy fitiavana tsy resin'ny rasy ny fizoriana ho vava olombelona, ahatonga nay tokoa ho EOV misionera vita batemy ka iraina. Ka raha manao an'izao sinoda izao izahay, de ampio ahay anitatra ny fanjakanao sy amin'ny alalan'ny herim-pamoretana, fa amin'ny alalan'ny fitoriana anao vaovao mafaly de anao Kristy. Ka amin'izay ahay ampizoro tontolom-pinoana sy ahay amboly an'izay tontolom-pinoana izay, ka tonga anay tokoa ho tena génération mpanorona eglizy tranon'Andriamanitra, de ny tranonao ary anorona eglizy olona velona, ka ho tabernakla velona tokoa, ka ahatonga anay rehetra ho fratelli tutti, ho fianakaviana ray ao aminao, ho fianakavian-Jagnahary, ka olo raika tokoa izahay. Ry Jesoa tompo, ampio izahay ary ahandray ny afatrao, ka hay ampitazy amin'ireo mpiarabelona aminay, ka sy ho isisoan'ireo voilikilika, ka sy anosobotana na izy na izy izahay, fa ho fianakaviana ray ao aminao, olo raika ao aminao. Ry Masin'i Maria reninay io, niaraka taminao ny apôstoly
tao amin'ny senakla ka ingany enao ivavaka manokana ho an'ireo pretra nay izay manao la retrety ankehitriny, ivavaka ho an'ny mompeiraka Gabriely izay amasinina iveka any amin'ny diosezy ny Tsiromandidy ary Masinday Josefa ho enao ny ray mpitondra mpiaro ny eglizy erantany. Ary amin'izao andro izay ilaina baba izao hoiny ny papa François, engany mba ho maro tokoa no andray an-tanana ka fandrindra vokatry n'izao sinody izao, ka iroso amin'ny fanorenana fianakaviana eglizy kely, ka ifampisimbona, ifanasoa, ikasaka ny soimbonana ary andray an-tanana an'izay fianakaviana izay, ireo ray fianakaviana maro, ary izahay koa iroso amin'izay fanorenana eglizy fianakavim-ben'Andriamanitra izay. Aoka tanteraka izany amin'ny anarany Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy ho antsika isandrivaky siasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy ho antsika isandrivaky siasantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izay soa lay mpiantony tsara raha nolotra ny aina olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra antsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny Fanahy Masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika.